Ambarao sara amin'ny abanao agny fa iaho sy nampijaly ranomasinao sy ny tete tamagna avao ianao eletry zay ambarakaly. Naka ataovy moramora raiky zegny hoe. Tamagna avao ianao letry zay ambarakaly na hoentiko nampiaraka amin'ny VTT. Il faut que tu sois bien sapé koa fa agnatina danse, hoe tu débarques quelque part, tonga de vao mivoaka zany anao de tonga de efa hain'olo hoe danseur. 100% feeling jeune eto ihany, hiaraka nalaza atsika miaraka amin'ny Jack Dad eba. Mialoha nagnaratsika ny fandaharagna, azadigna fa efa niboaka agny mozika vaovao ny Sky Tacha, disponible sur toutes les plateformes. Aloha amizay tsika hiaraka amin'ny Jensen mivantagna avy eo amin'ny salon de coiffure Belle Métis 67 hectares, miaraka amin'ny vahintsika mazava ho azy. Atsika niany mandray artiste Jack Dad, de son vrai nom Jean-Jacques Ranefson, artiste originaire de Tamatave izy. Coucou tout le monde! Ravoravo za miaraka aminareo eto ndraiky ary ravoravo koa za mandray anao Jack Dad eto amin'ny Point Carré. Salama anao. Salama Jensen, salama Point Carré, salama olo jiaby mpagnaraka agny. Jack Dad eto amin'ny Point Carré miaraka amin'ny mademoiselle mahafinaritra be Jensen. Jack Dad, il est profondément ancré dans la danse ary izy koa nitodiky nivadika amin'ny resaka la musique izy. Ny rythme anazy somary un peu particulier qui mélange un peu le rap et le rythme amapiano avec des morceaux malaza be zay: Belazy, Tchekavao, Pinocchio ary araiky koa tsy elaela teo igny, Toutou. Il s'est imposé, hein, avec le rythme, la musique, la danse, mais aussi son look aussi. Jack Dad. Izy ty tokony agny amin'ny farafarany agny atsika mikoragna izy fa aleo direct koragniko eto e. Le rythme ity musique-nao Pelazy, Tchekavao, Pinocchio, na koa Toutou. Nalaza zalahy e. Est-ce que tu peux nous en parler un peu plus? Tsy hitako ino le raha tenenina mahakasika. En fait, raha ohatra misy raha afaka resako amin'iregny hira regny de nagnome leçon anahy amina resaka création, satria ndraindraiky zany anao mivaky asa loha be anao mamorogna hira, nefa hira avy ake jerenao, c'est un peu mitigé le réaction n'olo mandray anazy, fa le hira le forononao le karaha tsy asasanao loha igny ndraiky fo matetika tegna tian'olona izy jiaby regny. Karahan'zany aby le hirako jiaby le nalaza regny, presque tegna hoe tsy je me suis pas cassé la tête namorogna ananjy, de nefa finalement regny le tegna tian'olona. Ke anao mamorogno hira io, karakory nanombohany, karakory inspiration anao? Asa miôvaôva izy ndraindraiky zany, ohatra hoe instru mitondra ananjy, ohatra hoe mahay le instru zany efa vita de tandrignesako de igny mitondra le inspiration, na ndraindraiky tonga de le feon-kira, le parole sy le feon'ny parole zany mitonga agnaty lohako voalohany, de zay vao mandeha mitravailler instru aminjay avy akeo. I rythme anao Pelazy ka nalaza be zegny. TikTok, Facebook, nalaza e. Ino zegny ny raha tianao hoe tegna nampitaigna tamin'ny hoe Pelazy? De base zegny za zany un peu, za zany te agnatin'ny texte anahy za miresaka viavy karaha ataon'ny artiste jiaby hoe miresaka viavy, relation amina viavy, raha karaha anao, fa tegna le angle nangalako anazy zany, satria efa maro loatra hitanao le artiste mitory fitiavagna, tiako anao bebe, za ngômanao, za tsy hiala anao, raha karaha zany. De moi ndraikiny naka angle fogna zany za matetika, ohatra hoe miresaka relation, karaha hoe resaka c'est un peu karaha hoe m'en-foutiste anao amina viavy na raha karahan'zany. De le tegna tiako antenenina taminazy, karaha hoe le Pelazy zany viavy efa nalaigna an-tragno fa tonga agnaty tokantragno akao izy, tsy niassumeny le fiaignana tokantragno, de lasa miaingitraingitra izy, elle est pas patiente amin'ny resaka hoe mila miezaka tsikelikely zay vao poince. De du coup ba le personnage joué-ko agnatin'le Pelazy zany karaha hoe môky za, de hoe bon, andana anao mandeha mody, c'est ça. Ok. Misy, vous êtes deux à chanter. Ah non, on est cinq. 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 Ok, misy partie-nao zegny, Pélagie, désolé Jack Dad, mais parole-nao malaky loatra ty. Sao de tsy parole anazy zany? Si, un peu. Misy parole mety ambarambaranao zay hely hoe am'le fidiranao am'zegny fo. Vas-y, tu peux chanter. Le karakory ma zany? Satria monko zay dimy zay mihira agnatin'izy igny koa za e. Nino fo de tiako le regny. Zay le karakory zany, le ambarao sara amin'ny abanao agny, c'est ça? Non. Non, c'est que pas c'est ça. Pas à toi, ça. Non, si, c'est toi. moi, ouais. Vas-y, tu chantes un peu. Ambarao sara amin'ny abanao agny fa iaho sy nampijaly ranomasinao sy niary nitete tamagna avao ianao eletry zay ambarakaly. Donc ataovy moramora raiky zegny hoe. Tamagna avao ianao letry zay ambarakaly na hoentiko nampiaraka amin'ny VTT. Ah, ok. Ah, fa azoko le raha tianao te azoko le couplet tianao tenena zany, couplet-nao hainina zany. Mila kitola andeha hitolo lalambotsy lanengao langalako torisorisory, c'est ça? Na zaho fo fany. Mety azavainao ino ma dikan'izay? Moi-même je comprends pas. Parce que déjà le izy c'est fiteny avy sud, avy Tuléar, avy amin'ny Aringiaka any. Parce que LG avy sud. Et du coup, t'as capté pas? Et je capte pas, mais za ndraikany efa zatra magnaraka hira za, de zatra mianatra parole an'olo raha karaha regny, de azony vavako izy. Fa pas forcément moi je comprends les dikany. Quand même, tu chantes avec lui. Ok. Efa tiako tenenina hoe tsy azoko izy jiaby fa misy parany azoko. D'accord. Ok. Atsika amizay zegny koragna début-nao amizay. Anao taloha nagnano danse. Exact. Karakory nataonao de la danse direct tafiditra agnatin'ny la musique? Tsy de nisy transition be le satria azoko tenenana hoe raha za tamin'ny mbola kely zany hoe za efa nanana nofinofy amina resaka artistique. Za zany plutôt nanomboka mbola kely efa pensé takagny fognany, de nanomboka tamin'izany efa la mozika no tegna tiako. De za nanomboka mbola kely, za ndraiky tsy tsara feo be fa za managna don. Le don-ko tamina la muzika tamin'izany, za mahay je comprends pas l'anglais, je comprends pas le français tamin'izany, fa hira mandeha io haiko par cœur parole an'io jusqu'à farany, de haiko magnaraka anazy. De za no teneniko hoe la mozika, fa le nidiran'ny danse taminazy zany, c'est un peu influence ny zokiko satria zokiko danseur, nanomboka mbola kely izy efa nagnano danseur. De une fois zay nifindra ta Tamatave, de lasa nandihy izy, de izy lasa malaza be, de c'était vraiment une star ta Tamatave takao, tegna hoe malaza be amina danse. De du coup moi le petit frère, j'étais influencé: ah, j'ai envie d'être comme grand frère, de lasa nandihy. De nahay koa. Nalaza koa anao. Oh oui. Ah, c'est bien ça. Modestie. Ah, quand on est bon. Code promo P carré no ampiasa fa zegny entina zao anao bonus ho antsika andefa vola baka Europe mandeha ty Madagasikara amin'ny alalan'ny application Sendwave. Ino zay raha nindesin'ny danse tagnatin'ny fiainagnanao jusqu'à monde na musique ataonao aujourd'hui? Maro be, maro be. Azo lazaiko hoe fiaignako jiaby amin'izao io a, c'est la danse qui a forgé le fiaignako jiaby amin'izao io, hoe nahatonga anahy karaha an'izao, tegna hoe discipline sy raha jiaby niaignako tagnatina danse nahatonga anahy, na resaka mentalité na resaka façon de créer na façon de voir artistiquement, tegna hoe danse nitaiza anahy tamin'ny raha jiaby. Après les transitions, tiako tenenina tsy c'était pas difficile parce que za nisy programme maro be tamin'ny 2020. Za nahazo numéro un za tamina concours ta La Réunion tagny zay, concours-na chorégraphie, de za nagnano solo. Na vazaha jiaby ny contre taminahy takany fa za nahazo voalohany. Resy e. Ouais, de après za nahazo contrat na tournée zany za hagnano an'le soloko, de malheureusement moa zany tonga i Covid igny. Ouais. Danse nefa spectacle nazahoagna vola, du coup tsy afaka niasa zay. De c'était pendant ny période n'igny le tsisy passe igny amizay, le tsisy asa igny amizay, bon, ndao alaka stylo, alaka instru, on va essayer. De j'ai essayé. Et ça a marché. Et ça a mené jusqu'à zao. De amizao karakory zay fidéfinissenao le univers an'i Jack Dad? Fomba fidéfinisseko anazy, je n'essaye pas, mandainga za raha ohatra miteny hoe j'essaye fa. De efa naturako mihitsy le izy, efa naturako autant que za maha olombelona anahy, maha personne anahy, maha artiste anahy, hoe za zany raha ohatra ka hoe misy raha raika ivondronan'olona jiaby, ohatra hoe création-n'olona jiaby, tendance zany tenenina anazy, misy tendance, de fahafinaretako mihitsy anahy le miala agnatin'le tendance de magnano zavatra hors tendance. Je veux dire, raha ohatra définissena anazy zany, za c'est un peu ça, je suis un peu un antithèse. Ah, d'accord. Tu sors du cadre. Oui. Ok. Justement, ino zegny navian'le hoe karakory ny inspiré anao mélanger le rap ndraiky amin'ny rythme amapiano? Anecdote simple kely, mais je pense que vraiment nisy ty ma c'est le destin quoi. Kaofa hoe misy raha zany destiné hoe ataonao, de des fois tonga ho azy aminao akeo fogna izy. Une fois zany andeha nagnano studio tamin'ny Boy Black, nandeha mbola vao au début mihitsy tamin'izany, de nandeha nagnano enregistrement tamin'ny takagny parce que je connais pas de studio, ngiahy fogna fantako hoe misy matériel an-tragno, de nandeha tagny za. De une fois za tonga takagny, de natoron'ny ngiahy clip zay za tamin'izany fotoagna, clip-n'ny Costa Titch igny de Dangalatra comme ça. Une fois za nahita an'igny, de nitsekeko le bandy, le mpihira, de j'ai vu que à la base ngiahy nagnano rap, tegna le rap le américain regny, après ngiahy nagnano amapiano. De izy dy za amin'io koa en train de, hitanao le mitady hoe, satria za magnano live tamin'izany fotoagnany, hitanao le olona zany agnatina rap, c'est pas vraiment ambiance be hoe la folie, de izy koa mitady ahoana fomba tadiavako rythme hoe mba mampandihy olona, mampihetsiketsika olona. De za amin'izay nahita an'igny izy koa hoe han le rap zany natambatra amina piano, izy dy to de matrixé za. De depuis igny zay to de matrixé amapiano, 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 de c'est comme ça nahatongavan'le izy. Anao tamin'ny IFM Antananarivo. IFM. Oui, IFM, IFM, pardon. Nagnano partage na scène zay anao ndraiky Claudio Rabe. Tu peux en parler? Parce que c'est Wow! Ouais, ino moa zany afaka teneniko mahakasika an'igny? En fait, Claudio Rabe, ho an'zay ho an'le olona zany mbola tsy mahafantatra, de karaha hoe olona juste mifanegna par hasard zay, mais en fait frèreko zare, on est des frères. Explique un peu plus. Je veux dire, hitanao tam'zay nagnano danse, za nanomboka nagnano danse tamin'ny année 2010 jusqu'à hoe tegna nagnano professionnellement, ataontsika hoe jusqu'à 2019 zany. À partir de 2020 zany za fa nanomboka nagnano musique amizay, de efa tsy de tegna hoe magnano be danse, fa nanomboka 2010 à 2019, telo lahy zay le niaraka groupe raika: Claudio, za et Jean-Yves. I Jean-Yves agnatin'ny live igny, raha ohatra hitanao live igny amin'ny farany zay misy telo lahy zay miaraka magnano karaha. Et Jean-Yves, c'est l'autre, et Jean-Yves, c'est mon frère, zokiko. Ah ouais! Donc zay anareo fa agnatin'ny monde raha ty. Ouais. De c'est Jean-Yves le ni-influence anahy tamina resaka danse au début zany. Ouais. Ah. Il y avait quand même pas mal d'évolution, hein. De i Claudio Rabe, le groupe raika taminay, on n'est pas, zay tsy frère de sang, mais misy lien efa tsy ho rava mihitsy aminay, du coup on est la famille. Oui. Le mélange, parce que zay somary rock avec le rap. Comment tu as vécu l'expérience? Après, aminakahy manokana, je vais pas parler pour les autres, aminakahy manokana, nizahako en boucle. En boucle. Ah ouais. En boucle. Tellement c'est bien. Comment tu as vécu l'expérience? J'ai vécu l'expérience. Si, je vais pas faire le mytho, je vais pas. Vas-y, mettre fais, vas-y, fais, c'est pas grave. On va pas te juger. Non, mais franchement, miaigna l'expérience, hein. Raha satria ny début ny le rock igny, na Claudio nandefa taminahy hoe ty misy hira ozany pose là-dessus, hoe mametraka couplet am'ty là, de hoe atao featuring zany, de saika enregistrena mihitsy raha. De après moa zany ça s'est pas fait, de tonga taty aminjay izy, nisy daty takao igny, de tery ozany ngia raha ohatra ka efa vita couplet là tamin'ny hira igny, de ataontsika tonga de on lève le izy, ok. De sur le coup za miaigna an'le moment, hein, tellement manaty concentration anao, du coup tsisy aspect émotion, tsisy aspect le hoe ahoana mijery de l'extérieur anao de hoe tsara sa ratsy, fa dans ta tête il faut que t'assures 1, 2, 3, 4, eo anao miditra zao, taony aketo eto break. Tac, de tsy mila milouper le musique miaraka amin'ny musicien zegny anao, de te concentré là-dedans. Pas une fois amin'izay vita le izy, mijery vidéo, c'est là amin'izay za me rendre compte hoe waouh, quand même hein, quand même eo. Mais c'est ça, fa za sûr fa artiste jiaby karaha hoe le magnano an'le sur place, on ressent rien, on est concentré dans les, fa le après amin'izay anao mijery amin'ny vidéo na raha karaha, c'est là que me se rendre compte an'le raha vita amin'izay. Qu'est-ce que ça a apporté en vision-nao amin'ny resaka musique ataonao zegny? Qu'est-ce que ça a changé? Ça a changé amin'ny vision-ko hoe mila former équipe amin'izay za, musicien hoe miaraka amina mpitendry amin'izay za magnano live, parce que je trouve que ça donne un plus. Je comprends le misy an'le critique ataon'olo des fois hoe ah, le artiste génération amin'izao, artiste USB, DJ, et je comprends aussi de l'autre côté hoe la musique, ça doit être la musique, vraie musique, hoe tendregna raha karahan'zany. Après tsisy marina tsisy vérité absolue, fa misy antony aby le izy jiaby io. De donc on va je vais essayer, je vais pas essayer, je vais faire jongler avec hoe misy situation où ça doit être je suis un artiste USB, de misy situation mila présenter za hoe je suis un vrai musicien, hoe miaraka amina équipe mitendry muzika za. Donc igny za igny expérience iny zany nagnisy déclic anahy, parce que za efa nanagna eritreritra ihany hitondra musicien, fa ozy que c'est pour plus tard, fa igny expérience igny amin'izay nampisy déclic anahy hoe là je vais former une équipe. Et de là je suis là-dedans, hoe en train de former une équipe musicien miaraka aminahy. Tu danses, anao mihira, que nisy fotoana anao nihinao en acapella. Ia. Anao zany miconsidéré hoe anao mitondra raha vaovao amin'ny monde musical malgache. Ia, satria averiko foagna le raha noteneniko takeo igny hoe za zany en tant que maha olombelogna anahy, de en tant que maha artiste anahy, je vais plutôt dire hoe en tant que maha artiste anahy, za kaofa magnano raha kô misy raha mitovitovy amin'igny de efa tsy tiako edy igny zay. Karahan'zany zany za. C'est pas hoe le izy tsy hoe ambition be tamin'ny voalohany hoe ah, je vais arriver, je vais changer à Madagascar. Non, tsy agny mihitsy le ambition, fa fahafinaretana anahy personnel le izy au début. Hoe misy olona magnano za kaofa magnano raha tsy tiako mihitsy mitovitovy raha efa nataony ihany na mitovitovy raha efa nataony ihany. De miezaka, bon, on peut pas éviter moa zany hoe misy source d'inspiration mitovy, de mety misy similitude na zavatra kely foagna quelque part, mais raha mbola afaka ataoko zany tegna hoe miala amin'ny zavatra hoe tsy mitovitovy amin'olona mihitsy, de tena je quitte. Za kaofa magnano zavatra tegna hoe unique be, na de tsy tian'olona maro izy, fa tegna hitako hoe za tegna afa-po hoe tegna miavaka koa satria izy c'est quelque chose de nouveau, là je suis en extase. Ok. Rythme anao koa somary miavaka. Miavaka. Est-ce que hoe facile tamin'ny public ve ny accepter izy igny dès le départ, sa karaha hoe mianatra miaccepter zegny olo? Non, c'était pas facile. Tsy facile tamin'ny public nandray anazy. Et je trouve que misy raison na resaka musicalement mihitsy le izy, satria zany raha nianarako zany zao tagnatin'ny depuis za nagnano muzika, antsika io samy olombelogna e, fa i situation géographique antsika io sy le resaka culture io, ça compte beaucoup am'le hoe ino le zavatra mora raisiny olona amin'ny toerana ty, de ino zavatra sarosarotra raisiny. De le amapiano zany hitako sarosarotra tamin'olo ta Madagasikara nandray anazy. Après nidiniko hoe ino mahatonga ananjy sarotra, de après c'est moi-même amin'izay nitady hoe ahoana fomba je vais pas trahir le zavatra indesiko amapiano, mais facile tafiditra agnatin'le le public malgache le izy. De je commençais à le trouver nanomboka tamin'ny Pelage igny. Karakory zegny évolution, fahitanao évolution an'io rythme anao io amizay depuis le début jusqu'à maintenant? Fahitako ny évolution hoe je trouve que j'ai réussi à être plus à l'écoute ny. À l'écoute ny public, parce que ouais, c'est vrai hoe izy mila arahako fogna le instinct, le hoe le tiako atao fogna ny ataoko, fa en fait, la musique, c'est un partage entre l'artiste et le public. Et donc raha ohatra ka le artiste magnano sourd par rapport an'le requête ny public, tu vas nulle part, en fait. Ça va pas passer. Donc il y a un moment donné où tu fais taire l'orgueil, tu écoutes un peu le public et t'adaptes les zavatra ataonao sans trahir les visions nao, mais t'adaptes avec les requêtes ny public. En parlant du public amizay, anao misy public précis visé anao sa tout genre de public? Non, za tsisy cible, j'ai pas de cible, tegna tout genre de public. Ary hitako hoe c'est plutôt réussi le izy, satria za mahita misy olona efa tegna antitra be, efa hoe tsy tokony agnatin'izany, manoratra message aminahy na mifanegna aminahy, de tegna hoe: "Ah, tegna tiako be raha ataonao." De misy zaza kely, zaza 2 ans, 3 ans, alefan'ny ray aman-dreny aminahy vidéo zareo mitsinjatsinjaka magnaraka hira, de je dis: "Bah ok, c'est que demande le peuple?" Ça passe. Ton look. Parle-moi de ton look. Mon look? Look-nao zay somary karaha différent. Ah ouais? Spécial. Ah ouais? Oui, surtout agnatin'ny clip, tu fais des tresses, mitaly. C'est ino zegny le image-n'olo par rapport amin'ny look-nao? En fait, n'igny hein, c'est la chose que je calcule le moins agnatin'ny raha ataoko. Ah ouais? Ouais. Vu comme ça, non. Non, mais je m'habille vraiment en freestyle, tegna hoe raha hoe farany ataoko ngambany de ohatra hoe mampiadipiady couleur, ohatra hoe bon, casquette là pour l'instant c'est pas réussi pour aujourd'hui. Ah, c'est spécial. Ouais. Mais c'est l'aspect que je calcule le moins agnatin'ny raha ataoko, mais je trouve que ça vient un peu naturel vu taminay, parce que tagnatina monde-na danse, danseur reny tena fa mahay an'zany tsara. Agnatina danse, le look, c'est une seconde nature. Tegna hoe c'est vraiment, il faut que tu sois bien sapé koa fa agnatina danse, hoe tu débarques quelque part, tonga de vao mivoaka zany anao de tonga de efa hain'olo hoe danseur. Ah. Danseur. De je pense que tagnatin'le dizaine d'années zany pratiquer danse, de efa ça devient karaha hoe naturel aminahy le izy tsy. De après koa misy an'le hoe tia, j'aime bien magnano raha tsy, j'aime pas les trucs tendance. Déjà le truc de marque be, bon, à part Air Jordan, za tsy de tia magnaraka lamodina marque be, fa za tiako magnano raha hoe un peu particulier. Tu viens de Tamatave? Aminay zegny, zay koa maregny Tamatave zegny, c'est sûr qu'on parle aussi de Shine et de Denise. De ino zegny ifandraisanao amin'ny rô artiste aroe io? Raha ohatra teneniko ananjy fogna de mety tonga de mora azahoana renazy. Za nanomboka niara-niasa tamin'ny chaîne, en même temps za nanomboka nandihy. Parce qu'il faut savoir que za nanomboka tegna nanomboako nandihy, tegna hoe niditra nandihy Michael Jackson, Boa Comme Tout le Monde. Ah, bôka anao magnaboaka? Ok. Magnaboaka ino? Des mots. Efa tsy tadidiko tsony. Non, c'est pas grave. Efa tsy tadidiko, fa agnatin'ny clip toto akany za magnano pan Michael Jackson, za agnatin'ny clip toto raha hoan'zay efa nahita. On verra ça. On verra ça. Oui, continue. Après nagnano Michael Jackson za, de tamin'izany fotoagna nisy aina le vao nanomboka tegna hoe tegna nanomboka nalaza be koa ngiahy tamin'izany. De magnano tournée gauche droite aminay a, de mbola il était tout seul. Tena hoe il était tout seul ngiahy magnano tournée ngiahy. Il avait un DJ ve tamin'izany? Karaha tsisy DJ aby ngiahy tamin'izany, fa il arrive sur place, de le DJ sur place am'le le amin'ny organisateur akao fogna ny magnandefa hira ngiahy. Et donc nantsony ngiahy aminjay za parce que cousin-ko namany ngiahy. De hitany ngiahy zany za hoe zandrin'ny cousin-ko, de hitany ngiahy za magnano Michael Jackson, de nicontacte ngiahy cousin-ko hoe ilaiko zandriny lahy ty, hoentiko miaraka aminahy de magnano démonstration Michael Jackson. De du coup tamin'zany asako aminjay zany magnano première partie ny Shyn. Avant qu'il débarque sur scène zany za magnano démonstration Jackson, de avakeo aminjay izy miakatra. Karahan'zany natombohanay. De après moa zany, enfin azo lazaigna zany hoe za danseur originel ny Makoa. J'étais le tout premier danseur ny Makoa. Makoa. Et donc après aminjay za aminjay ni-recruter les danseurs jiaby le jusqu'amin'izao. De à un moment donné za lasa chorégraphe-njareo, za magnano lasa metteur en scène anjareo. De jusqu'à maintenant on travaille ensemble, fa je veux dire relation-ko aminjareo c'est déjà presque comme parent sy zaza. Ouais. Et qu'est-ce que ino zegny raha ni-apporter zegny tamin'ny manière de créer ou de performer zegny le niarahanao niasa niaraka tamindreo? Ino raha niôva taminao? Ino raha nindesiny zegny taminao? Manière de créer, za tsy andaigna fa on n'a pas trop partagé ça. Les façons hoe fi-créer-vana na raha karahan'zany, mais je veux dire ny zavatra tegna nindesin-jare taminahy, resaka comportement, resaka fitondran-tegna agnatin'le sehatra, autant que maha olombelogna, autant que maha artiste, c'est plus ça no tegna namianjare be anahy. Satria tsy atao publicité amintsika zany, mais on voit comment ils sont. Donc c'est plus ça no tegna namianjare anahy, de tegna isaorako be anjare fa c'est ce qui magnampy anahy be amin'ny carrière-ko le hoe za lasa magnano musique amin'izao koa le izy hoe resaka comportement, fitondran-tegna namianjare anahy. En global, Jack Dad, raha ohatra hoe anao anontaniana hoe en une seule phrase, phrase araiky fo e, sao ataonao cinq phrases eo koa tsika ty. Comment tu te définis aujourd'hui? Na amin'ny sehatra anao jiaby. Comment je me définis? Tsara diniko ndraiky zay. Bon, deux phrases base. Trois. Mbola en quête. Artiste en quête. Parce que mbola tsy de haiko loatra mi-définir anahy amin'izao, parce que tellement le raha eritreretiko tiako hatongavana, c'est beaucoup plus grand que moi. De du coup amin'ny fotoagnan'izao aloha que hitako mbola lavitra be ananjy za, de je sais pas comment me définir, mais za teneniko hoe en quête parce que je suis en chemin d'aller quelque part. Donc tsy de haiko loatra mi-définir anahy amin'izao, parce que na de za mbola mi-cherche anahy koa, mbola je me cherche. Je suis pas encore à ma forme finale. Ok. Artiste en quête. En une seule phrase. Ok. Jack Dad, en tant qu'artiste talentueux, un peu de mytho aussi, talentueux, t'es jeune, on va dire spécial, atypique, ino ny hafatra azonao hoentiny amin'ny tanora magnaraka atsika agny izy koa zegny ireo amin'ny monde, que ce soit monde musical ou pas du tout? Tu t'adresses à eux. Satria moa zany agnatin'ny sehatra artistique le iainana, de za tsy afaka hagnome conseil ankoatran'izay, fa hoe ho an'ny tanora jiaby zay miditra agnatina sehatra artistique, n'inon'ino raha ataonao, na peintre anao, na mpihira, na mpandihy, na peu importe, ny conseil teneniko anareo fogna zany, de conseil avy am'le an'za hoe aza tsara le tendance, tsara le magnaraka tendance hoe igny malaza, de mety hoe igny koa misy vôla malaky, de fa hitako hoe pour amin'ny intérêt an'ny art, amin'ny intérêt an'ny variété sy ny divertissement sy ny raha karahan'zany, mitadiavo identité, mitadiavo identité-nareo. Tsy voatery magnaraka tendance, fa le mahafinaritra anareo malônga ataovy. Aza mbola miasa loha public zany hoe tian'ny public na tsy tian'ny public, fa mila le anareo malôngany afa-po am'le raha ataonareo, et les gens vont suivre petit à petit fogna après. Tadiavo le identité, de tadiavo le mampiavaka. Aza matahotra ny miavaka, c'est ça le message. Aza matahotra. Ok, Jack Dad. Merci, bonne chance pour la suite, hein. J'espère que tu vas te trouver, tu vas te retrouver, vu que anao mbola enquête. Vu que anao mbola enquête zegny, bonne chance pour la suite et vivement que de succès. Merci. Merci beaucoup, Jensen, merci beaucoup Point Carré, de mankasitraka antsika jiaby ararotiko ho an'ny public jiaby zay soutenir, zay mankafy, zay magnaraka tsy tapaka ny raha ataon'ny Jack Dada. Misaotra betsaka ho an'ny public mpagnaraka ny Point Carré. De je peux faire la pub? Bien sûr. Misy clip voaboaka akagny e, Tody titre anazy. Tout. Amin'ny YouTube akagny izy efa disponible, de allez voir en masse. Allez voir en masse parce que mandigny ananjy mahazoazo vue ambonimbony za, de je vous balance la suite qui va être mortelle. Banger. Mortel. Ouais. Merci. Merci à toi. Bye, atsika jiaby. C'est fait.